Ora sy vavy maro no mivondrona ao anatin'ilay fikambanana fanampiana malagasy ny sehatra sosialy no tena iompana ny asan'izy ireo. Ny tanjona moa zany eto dia ny anolo-tanana ho an'ireo vahoaka malagasy ny mpiray-tandrazana izay mandihy fahasairana. Maro ireo tanora resy lahatra amin'ny mahazava-dehibe ny fifanampiana indrindra fa ny samy malagasy. Tanora maro no nirotsaka ao amin'ny fikambanana fifanampiana malagasy ahafahana manatanteraka ireo asa sosialy tanterahan'ny fikambanana. Tsy ny vola ihany no zava-dehibe amin'ny fifanampiana noho ireo mpikambana fa ny fanoloran-tena no ny asa dia tena zava-dehibe tokoa. Resy lahatra koa dia nitraka tao fikambanana fifanampiana malagasy satria manampy ny fiarahamonina, mikarakara ny ankizy sahirana, manohana sekoly. Ny tombony azy zany tsy afaka manampy olona ara-bola na hoe manana vola be hanampiana ny olona fa amin'ny alalan'ny asa. Afaka miasa zany manampy ny olona sahirana. Ohatra hoe rehefa misy fizaka, ohatra misy sosialim-bahoaka dia mamana olona ao amin'ny 3 eo isam-bolana, isaky ny fokotany. Dia afaka miasa manampy an-trareo zany. Ny fahatsapana fa misy ireo malagasy mila tolo-tanana no tena nandrisika ny finaritra vao 12 taona monja hiditra ao amin'ny fikambanana satria zava-dehibe loatra izany fifanampiana izany. Efa fantatra zany ilay fahorin'ilay malagasy amin'izao dia manomana zavatra ho an'ny zareo izay dia efa fantatra zany ilay zavatra ilay miantraika amin'izao dia izay no nampanaovana an'ilay izy. Tsy ny vehivavy ihany no amin'ny fikambanana fifanampiana malagasy fa na ireo tovolahy ihany koa dia resy lahatra ary ny fanampiana ireo tanora eo amin'ny sehatry ny fanabeazana no tena isandrany asa sosialy ataon'izy ireo. Raha hoe vehivavy foana ny ianao satria ny andraikitra anay zany dia manampy ny tanora izay manana olana eo amin'ny sehatra ny fanabeazana sy ny fianarana tany amin'ny tontolo misy azy dia ato anatin'ny fikambanana zany izy no afaka mivoatra amin'izay zavatra izay. Dia tsy mila izay zany tsy manavaka hoe na lehilahy na vehivavy. Ato anatin'ny fikambanana masy misy an'ilay famanambady efa miteraka ary misy kely misy lehibe. Izay zany ilay hoe antsoina hoe firaisan-kina ato aminay. Ny taona 1970 no niforona ny fikambanana fifanampiana malagasy etsy Ampandrana ary ny sosialim-bahoaka indrindra fa ny fanabeazana no tena ivotorany.